Salama daholo e! Nanomboka an'le namoahana teto moa zany, teto amin'ny pejy moa zany ny mikasika ny fanararaotana fahalemen'ny ankizy vavy au pair any Allemagne dia manomboka misy vokany, misy vokany androany zany ny fanadihadiana atao. Misy ny ankizy au pair any Allemagne fa akaikaikin'ny Luxembourg tany dia nandeha nitsangatsangana tany Luxembourg ilay ankizy dia somary sahirana nijery lalana hodiana dia nahita bandy gasy tany amin'ny inona moa zany, tany amin'ny centre commercial, dia niteny ilay bandy gasy hoe azonay aterina ianao zany, aterinay ianao rehefa avy eo fa manatitra course any an-trano kely vetivety zay dia avy eo manatitra anao. De amin'ny maha gasy moa zany sady aoka aoka tompoko mba tsy asiana an'ity le hoe avendranana na asiana an'ity hoe sitrapo a na asiana an'ity tsy am'zany tsony tsony tsika fa raha vao misy ny viol, misy ny fanararaotana, misy ny crime de crime io na vendrana le sipa na tsy vendrana, aoka mba tsy juger azafady. De nandeha nankany an-tranony naraka anazy tany le sipa gasy a. Dia tonga tany kay fa misy, tsy hoe kay moa fa misy kôva fa misy bandy tao anatin'ny tao an-trano tao, niaraka nirevyrevy teo. Dia vao nahita an'izay ilay sipa dia hitady lalana handeha hoe ah za aleo za handeha amin'izao fotsiny fa tsy maninona na tsy hita, hitako foana ny lalana ohatr'izany. Dia hoy izy ah mijanona eo aloha mba miaraka mirevy eo ohatr'izao ohatr'izao e. Dia tabatabazan'ny le bandy le torana azy tany an-trano tany an, dia nomeny zalahy labiera. Ary zay zavatra zay efa matetika miseho mihitsy zavatra hoe mendry latoka na ohatr'izany le sipa amzay taraiky de avy nisotra ela be reny le sipa de tsy zatra tadidiny intsony, tsy hay na nasian-dry zalahy produit anatin'le vera tsy hay na ahoana tsy zatra tadidiny intsony le izy an, fa efa tonga any amin'ny gare izy ny ampitson'iny an, vao hitany hoe hafahafa be an, tsapany fa violer-ndry zalahy zany le sipa, nandefa message aty amiko. De inona moa zany efa nitory a le inona moa zany le famille d'accueil nipetrahany any Allemagne fa ny problème tsy fantatra mihitsy hoe taiza iza ireo bandy ireo tsy fantatra mihitsy saingy zao nisy le bandy le nitorana azy tany io zany a tsy nandry le conscience le dala tsy nilamina ny sainy a de nandefa message amin'ny compte fake amin'ity sipa ty. Hoe tena henoko ozy izy fa inona moa zany, nisy bandy anakiroa zany natitra anao tany amin'ny gara tany a, za ozy tsy tany satria za somary efa nisosotsotra zany tsy nandray volant intsony a, fa tonga de natory a, fa henoko hoe mety nitantara ireny bandy ireny ohatran'ny comme d'habitude hoe tantaraina hoe nataoko an'izao nataoko an'izao nataoko an'izao a, de tsy natany ty bandy ty, de nandefa message amin'ny compte fake any amle sipa hoe hoe tena tsy mety kosa ny ataon-dralahy ohatran'izao zao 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 fa afaka manampy ndry a na ohatran'izany. De niteneniko le sipa hoe asaivo omeny numéro-ny, numéro WhatsApp-ny, hoe aleo amin'ny WhatsApp miresaka fa tsy amin'ny messenger satria messenger fantatra fa compte fake. De vao nahita an'iny zany le bandy hoe nangataka numéro-ny WhatsApp de inona moa zany de ni-bloquer-ny le sipa, nametraka message farany izy de ni-bloquer-ny le sipa. De ny message napetrany teo hoe iza moa i Dera sy Antonio ozy izy nanatitra anao tany. De ataovy ny enquête ozy izy. De ni bloquer le sipa de tsy hita tsony le bandy. De zavatra ataoko androany zany de zao ah, misaotra anle bandy le nanosika an'i Dera sy Antonio zany an, misaotra na de izy nitsoaka izy hoe nanao compte fake izy an, de nitsoaka izy an, fa zavatra important be zavatra nataony, hoe tsy nilamina ny conscience-ny an, de nanome information izy. Ah, tsy voatery izy, raha ny tokony ho izy zany an, tokony nomena ny numéro-ny an, afaka nanao enquête izy, nanampy ny mpanao enquête satria mety voarohirohy amin'ny resaka complicité izy, fa nefa ny fahitako anazy an, madio be le bandy, eritreritro fotsiny io an, madio be le matoa izy nanome information, ka zavatra angatahako androany an, dia zany Dera sy Antonio an, ao Luxembourg an, azafady mba mandefasa MP aty amiko. Na mandefasa WhatsApp aty amiko a, afahana miresaka an'ilay izy tranquillement. Satria ny zavatra sûr 100% tsy afaka lisany. Tsy afaka lisany io zavatra io. Eh, mba tsy hanahirana hanao enquête zao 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 fa tena fantatra efa misy témoin. Ary fantatra fa violé le sipa, tena grave be zany. De ny zavatra hitako positif be zany amin'ity zavatra anankiray nataoko ity a, de manomboka mivoaka tsikelikely daholo ny zavatra tsy manjary rehetrarehetra. Ary io tsy ho any Allemagne ao ihany kay misy an'io manaraotra sipa gasy io zany, raha vao sipa vera, sipa au pair, en position de faiblesse, tsy mahita trano, lany visa, hay ka zavatra efa fanaon'ny bandy gasy aty andafy io zavatra io na any France na Allemagne na aiza na aiza. Fa inona moa zany le partie emergente de l'iceberg fotsiny no hita le navoahako teto iny de nivoaka tsikelikely daholo le izy. Be dia be nareo sipa any a, abuse nareo a, na voafitaky nareo a, aza misalasala mandefa aty amiko, MP aty amiko a, fa anonyme foana io, tsy hivoaka eto mihitsy ny anaranareo a, tsy hivoaka eto mihitsy ny sarinareo sy ny mombamomba anareo. Alefaso, sahia nareo mamoaka an'le izy. Fa ho an'ity sipa anakiray ity zany de misaotra, misaotra na sahy nitondra an'le affaire, niresaka tamiko mikasika an'le izy, satria be dia be ny inona moa zany ny suivi psychologique tsy maintsy atao aminy ny dedommagement sy ny rehetra rehetra, satria zavatra maro hono am'zao de mihinana fanafody le sipa, de ary manontany anazy le inona moa zany le famille d'accueil hoe sao de tokony alefa mody ndry satria efa tsy zavatra vitan-dry intsony, tsy concentré. Eritreretin'ny lesany am'zany ny dommage ataon'ny lesany. Mety vita lesany le filana nofo ara-nofo am'le sipa, plaisir lesany ray andro de vita, fa mba eritrereto ihany hoe olombelona ohatran'ny lesany ange le sipa reo e. Ein, ary matoa manao fio opera ty de mitady lalana hivoaka fa mafy ny fiainana Madagasikara. De zao ve zany de avy amin'ny adalan'ny lisany, avy amin'ny inona moa zany ny tsy zaka lisany any, de le sipa de voatery hody satria tsisy asa vitany intsony. Ny avenir le sipa mihitsy mipotika. Le sipa maka mandeha manao opera ty nge fianakaviana ray manontolo ange miandry azy any e. Fianakaviana ny ray aman-dreny sy ny havana rehetra miandry hoe mba tafavoaka le sipa. Tonga manao opera ty izy de manao formation na pflegerin na tsy haiko inona ny ataony a, de afaka mijanona izy, afaka miasa izy aide soignante na inona moa zany infirmière, de afaka mipetraka izy. Be dia be ny lalana azony aleha, fa de resaka ohatr'izany ve ry zalahy kosa e? Tsy mety ka, za mangataka an'i Lidera sy Antonio, zany zao tsy voatery lisany akory ny miteny a, fa vetivety zany de tonga aty ny information satria Luxembourg zany tanàna kely, tanàna kely i Luxembourg, bandy gasy mahafantatra ny lisany, fa mba hamoramora ny enquete de alefaso aty ny inona moa zany, mandefasa MP ty lisany na numéro téléphone, fa lisany tsy afaka. Tsy afaka lesy amin'izany, misy témoin ary misy preuve. Ny caméra de surveillance any amin'ny gara mahita ny lisany dôlidôlidôly. Ah. Aty andafy, aty andafy io fa tsy any Madagasikara fa tsy afaka amin'io fa amoramora ny enquête fotsiny dia alefaso aty ny anarana sy ny retraretra. Dia izay mahafantatra an'le Dera sy le Antonio koa zany ao Luxembourg dia alefaso aty amiko. Ah. Zay ihany zany aloha ny hafatra androany. Veloma daholo.